hafatra omeko amin'ny filoha Marc Ravalomanana, izahay mpiara-mitolona eto amin'ny eto amin'ny Madagasikara, eto amin'ny tany, eto amin'ny kianjan'ny ara-dalàna dia matoky marina izahay fa ianao ihany ny anay ary aiza ary izay rehetrarehetra miara-dia aminao koa dia matoky marina fa ao an-damosinao foana. N'inon'inona ny zavatra hiseho dia zay hijoro lalandava satria zay tanora, zay tia ny firenenay, tsy atakalonay an'iza n'iza mihitsy ny firenenay fa satria ny firenena dia tsy atakalo vola no sady tsy azo vadivadihana satria tanindrazanay malalanay ka dia dia ny dia mirary soa anao zahay président mba enga anie ianao ho tonga soa eto amin'ny tanindrazantsika ary ho lany 80% amin'ny premier tour dia vita. Veloma indrindra filoham-pirenena. Bye bye.